Salama tompoko, manasa anao, manasa anao hanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Yeah, salama ndray e, salama foana foana. Tsitsio ny aina fa sao tsy tratry ny taona ozy le hiry zay, indrindra ho an'ny mpisotro alikaola, madomelina ara-dalàna iny ka atao ahoana? Hitobaka ny voankazo, manga sy lojy, tsara ny hena fa mihinana koa legioma, fruit. Ho vokatra be ihany koa ny lalimanga zao ka sarotsaromy ny entana amidinao ravao. Ny tanàna ho petsapetsa noho ny orana mirotsaka. Ka na masoandro mody na masoandro miposaka dia samy mba manadio zay tandrify azy ny rehetra fa tsy hoe ny akanjo madio be ny ao an-tanàna voretra. Desambra koa ny volana mamofona noely, efa manomboka manao décoration tsikelikely ny eny an-dalana e! Mampanembonembona foana ny noelinay taloha tamin'izany fotoana. Koa arahabaina fa nahatratra ny volana desambra, misokatra ny 2019 ho an'izay te hiditra membre. Dieny izao dia efa manana tanjona ho tratrarina, mihazakazaka tratry ny miadana, samy ho tratry ny farany. Politiky, politiky, osy ao hery politiky, valim-pifidianana, premier tour dia tsy vita, tsisy fahagagana navoakan'ny HCC akory fa mazava ny zotra makany amin'ny deuxième tour. Tsy nifankaiza loatra fa nifanakaiky be ny vokatra navoakan'ny Ceni sy ny HCC, 39 eo Rajoelina dia 35 eo Ravalo, ndao hifidy dia alana indray afaka volana maro. Larobia 19 décembre fihodinana faharoa, hicompte be manomboka eto na dia vato iray sy roa satria izay mahazo vato betsaka indrindra no lany, ny ady sahala aloha mbola sarotra inoana ihany. Fa raha sanatrian'izany tokoa ka ady sahala dia omena izay zokiny ny fitondram-panjakana dia mbola misy tsy hanaiky indray zao hoe ahoana koa? Tsy ekeko io fa nisy nangalatra ny taonako. Efa nanafatra inga Jean Eric Rakotoarisoa fa hoe mpifanandrina ianareo fa tsy mpifahavalo. Ampianaro firaisankina ny mpomba anareo roa. Mitonia, miraisa hina, jao ny safidin'ny maro. Fa andro vitsy tsy hivoahan'ny vokatra ofisialy dia nisy trangan-javatra tena tsy normaly teny Ambohidahy teny, fiara R5 may, nisy olona nitokona koa moa teny tamin'izay. Ka asa na finiavana hanakorontana tsotra izao sa le R5 mangamanga no efa misy kalalao fa dia nirehatra teo le fiara teo amoron-dalana nefa tsy dia nanova loatra ny voka-pifidianana. Projet loi de finances 2019. Mahakasika antsika rehetra ny hafatra ka raiso ny raim-pimaso nanapahan'ireo député nandanianareo lalàna ampiasana reo vola be. Reo vola be dia ny tetibolam-panjakana, tsy volan'ny député fa volantsika rehetra izany. Kitakitana ny nandaniany an'izany dia lany tapak'andro nefa isika raha mba nisy nanontany. 112 milliards ambony nangatahan'ireo député ankoatr'izay vola mazatra efa azon'ny assemblée. Mba nisy olom-boafidy niteny hanao an'izany ve fa nidinidinihany tany fotsiny dia navoaka maika be. 255 milliards ny saika omena ny jirama dia nangalana 50 fa be loatra hoy ry zalahy. Amin'ny ankapobeny dia isa no omeny antsika fa ze tena lalan'izany vola izany tsisy mahita. Mba fantatry ny ankamaroan'ny gasy ve zao hoe makaiza sy makaiza ny lalan'ny volanao? Ka tsy tokony hisy fandanian-dalàna mihitsy aloha raha toa ny olona mpitondra ny parlemanta tsy nikaondoha. Eny, maro ireo zavatra nitenitenenina ary heverina fa maika sy laharam-pahamehana, toy ny rano, ny fahasalamana sy ny fampianarana, ny fiarovana ara-tsosialy sy ny fanamboaran-dalana. Etsy andaniny, ny ariary maniry midina. Miankin-doha loatra amin'ny any ivelany any isika. Ny trosa aterak'ireo fanampiana, eny ngidiny, izay lasa any am-paosinareo any moa efa tsy hita. Ka zon'ny olom-pirenena ny mahafantatra hoe ohatrinona dia mankaiza ny lalan'ireo vola be ary tsy mahafantatra fotsiny fa miteny mihitsy koa sao misy sehatra tokony omena vola be kokoa. Dia mba rarahina koa le fiainam-pirenena fa tsy ankinina amin'ireo olona nofidina notendrena. Mazàna mantsy rehefa misy tsy mety any ho any dia hoe noho ny ataon'ireo mpitondra antsika ireo ihany. Io izao ny tetibola, efa voafidy ireo lalàna dia samy mipresy an'izay solombavany any hoe nahazo 112 milliards ambony hoe nareo ka toa dia hiasa dieny izao tsika sa hiandry rehefa avy eo. Dokam-barotra tompoko dia aza miala fa dokam-barotra tompoko. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. MVola to Bank. Bank to MVola. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. MVola, simple, immédiat, sécurisé. Yeah. Wow! Tiako be Cheese balls. Yeah. Cheese balls. Partageko. Cheese balls. Yeah. Cheese balls. J'aime. Cheese balls. Be mpankafy. Kifeko lesy. Satria matsiro ery. Cheese balls. Ankafiziko. Cheese balls. Tsiro fromage. Tena natoraly. Cheese balls. Kifeko. Cheese balls. Tena ekeko. Cheese balls. Mampitehinana foana. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa hosariako amin'ny zavatra fandray ny sainao, hitanao isan'andro izy io ka sura fa hainao mivangongo ny fako ao ivelany ao. Inona no anton'izao falotona be zao? Fa misavovona ohatry ny vola azon'ireo député ny fako eny amin'ny daba, mila nakanarabe mitobaka ohatry ny vola lanin'ireo candidat ny loza, nefa misy olona raha tsisy fako tsy mibaba tsara aloha le fako hoe mitangorona amin'ny toerana ray, fa manary fako eny amin'ny toerany olona ny dikan'izay, fa le mpangorona nakaiza nga tsy efa nazo camion 16 mahazaka 30 tonnes pesant. Le camion ony mbola tsisy taratasy ara-dalàna, tsy miandry taratasy anie ny fako eran'ny tanàna hoe tsy azo ariana fa mila taratasy mpanjakana zay kasihan-drafanja lasa samy variny zany. Fa teny ho an'ireo tsy tonga na tsy misy saina manarinary fahatany ny fako efa tsy ilaina, aza miandrandra fandrosoana raha tsisy fahaiza-miaina, de ianao raha mba miteny teny ianao indray no painy. Tsy miteny olona adala fa le endry indrindra ianao no manary ny malotonao andavapiringa, ka ataovy toy izany koa reo fako isan-karazany afafinao androany io fa rahampitso mbola ho tazana. Rehefa mianaka ny aretina marary mitaraina, nefa zay ny vokatry ny adidy tsy nefaina isika ny firenena isan'ny maloto indrindra eran-tany, ka tsinjovy ny tanin-janaka tsy tanindrazana ihany. Alefa zavakanto kely no amaranantsika azy, sady manao asa soa mare nareo ny manala azy, ka anaovana asa sosialy ny vola azo e, hoy ny association Nanaky Morondava anao fampisehoany Bagzana sy Silanza ao amin'ny Jos Pub ny sabotsy 8 décembre. Maso mahafinaritra ao miaraka amin'ny plange, tongava fa refany ianao vao teny comprendre fa le lalao cheese balls tapitra tamin'ny zoma, nahazo j'aime be indrindra nandresy Veronica. Cheese balls gony telo, kikizy balls roa plat ary baolina cheese ray, le vidéo tena ça va. Veronica, alefa so MP ny mombamomba anao amin'ny cheese balls mada azonao ny loka zao de zao. Surprise, nahazo loka koa le faharoa nivadika cheese balls masony anankiroa. Iantsa nomeny avo, alefaso MP koa ny mombamomba anao rehetra nomezana le cadeau. Ary farany tena vao may tsy nampozina ihany, mena loka ny scénario tsara indrindra tamin'izany, de i Dark Side le ny concentre tsara de nangalary ny namany cheese balls ny nedala. Maneho fankasitrahana anareo nandray anjara raha ao an-trano mipejy amizay raha misy vaovao tsy tara. Efa hainao, efa hainao le safidiko numéro 1, le safidiko malagasy DELMA mazava ho azy. Misaotra tompoko, misaotra anao, misaotra anao nanaraka vaovao. Babao an-tsary, babao an-tsira, babao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko. Ah, ah.